fiainana atao aloha ny arivo to za da mbola hafahafa, mbola mora fitadiavagna kelikely zany, mbola mahitahita. Lafa avy zany rivotra zany da tena sy mahita fitadiavagna sanaka i, sady defa ambolenay zany da potika aby, na ny mifora-paigny hohaninay zany da potika daholo. Zay mahatonga ny kambana sady sakafo. Ny zero zany nahita etoa, ny effectif hitanay tetoa zany a, tafaran'io zahay a dia nahita eo amin'ny 10-10 isam-bola egny avao hitanay. Dia avy tafaran'ny cyclone nifanesy nahatratra eo amin'ny 30 zany hitanay isam-bola ny teto. Miara-miasa ny mpanentana ara-pahasalamana mahakasika ny fanjairin-tsakafo. Dia izay zavatra hitandreo agny a, fantandreo zany hoe tafiditra hoe sy fanjairin-tsakafo aty a, dia alefandreo aty amin'ny CSB. Efa mandeha sara zany fandraisagna tanany zaza sy tratrany sy fanjairin-tsakafo aty. Nefa kosa mila mafisitsika zany ny esika rehetra mba hiadivana amin'ny sy fanjairin-tsakafo.